Hafatra ho anao, ho anao, ho anao. Io kolikoly io. Io kolikoly io, mambotry firenena io, io. Iza moa? Iza moa? Iza moa? Ha! Tadidy avy e! Berta! Petra! Ahoana? Ah, elaela zay a! Tena fa ela mihitsy. Tsy aleo ve aloha mandroso aloha sa ohatran'ny. Ah, aleo ety ihany ka. Misy resaka saika ataoko aminao izay fa ohatra somary manahirakirana kely. Saika ataoko an-telefaona fa tsy mety e. Tsy vita e? Aleo aloha, aleo tonga dia mivantana ohatran'izao, izay izao no tena mety. Zay Sady aloha mba hafa tena koa ilay tsara. fiarahana ohatran'izao koa anie mba Tena hafa. marina aloha izany, aleo aloha mifanatrika tsara miresaka fa tsy dia ahoana hein? Mba tondratondra ny rehetra fotsiny aho mba hiarahana eto sady mba mahafinaritra koa ny fiarahana ohatran'izao e, mba Ary ianao tena mba mahay. miaraka mba mihinana. Ah, tena to Izao. ao amin'ny lehilahy ko azo Ty mihitsy ty. veranao ty. Tena nahay ianao ka. Ay, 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 ay. tsodrano ho an'ny Tsodrano razana iny, iny. tsodrano Eh, iny. Tena Ao. ao tsara. Inona ity izao? Ty zany jus ty e. Iny Ty jus. jus ty. Jus Jus naturel n'inona? io, jus naturel io. Tsy midina attention a. Ouh, garana le retsy. Ah, ao sotroina ilay jus. Ty Tena ao ny tsara. nem, hoany nem. Ty ny nem io. Hoany nem. Ah, aleo aleo eo fa maty Hoany e, eo. hoany e, hoany fa izay no mba Apetrao eo, mananao apetrao. kely. Ary mafana izany an. Ie. Fa mba nanahoana ra dadatoa zay? Inona no idiran'i dadatoa amin'le nem sy le revy ty a? Ah, ohatran'ny hoe ah, eny e, hitanao, tsy izany manko fa manao handray Hanao concours administratif? Azonao dia mila krika, mila krika, mila lalam-poza, lalana ambanin'ny tany. Dia izay moa saika anontaniako anao, mbola miasa ao moa radadatoa? Dadatoa Dezy? Ieny hoa. Mbola miasa ao izy. Mbola miasa ao izy, ao aloha Ah, izy mihitsy no tompon'andraikitry ny fanadinam-panjakana. Ah, Azonao? ah. Ie, zay izao no mba tongavako aty aminao aty fa tena dia mba azonao antsoina ve izy? Dadatoa Dezy? Ie aloha. Faly mihitsy aho hoe mbola ao izy izany. Ah, dia isaorako anao mihitsy aloha fa. Mbola ao izy ka. Dia azo antsoina ve izy? Za manko hitanao, tena io, zéro. Zay zao no tena ataovy moa izay mba azo atao aminy mba hikarakarana ahy fa tena zay anie mba nanana namana ohatranareo Tena zao eny e. e, le tsy alainao ve mianatra tsara dia vita dia azo antoka tsara ny fahafahanao. Rahoviana moa le fanadinana? Mbola vao afaka iray volana. Mbola ela ange izany e, zatra mbola malalaka be ny fotoana amin'izany ko. Tsisy mémoire zany tsony aho, tena marina mafy. Tena tsy manana mémoire ty aloha jus e. Tsisy mémoire zany tsony aho marina mafy raha mba inona koa nisy amin'ity ato. Ary ianao tsy misotro mihitsy e? Misotro aho fa hitanao, ty aloha ny nem. Sady tsy misotro ianao no tsy mihinana ianao an. Toa zay ihany no asesinao mihinana an'ilay izy. Ka izay mihitsy no tena hoe anton-diako aminao eto hoe ahoana ny mba azonao atao amin'izay. Amin'ny dadatoa Dezy? Eny e, izy aloha mbola miasa ao mihitsy izy e. Fa raha azoko tsara ange zany, hanao kolikoly anie ianao zany zany e. Zay anie no tena mba andehanako aty aminao aty e. Tsy mety zany kolikoly zany. Zany ange zavatra efa ady lehibe ataon'ny firenena e. Eny e. Mba ilaina koa anie ny relation e. Azonao? Hafa ihany koa ange mba mana-namana hoe mba hoe namana toy izay olon-kafa dia very any anie ny vola e. Tsy aleo mba ianao no mahazo anazy ny akama, namana. Ka e dadatoa Dezy aloha tsy hiditra amin'izany mihitsy. Ary zao lazaiko anao an, ireny fanadinam-panjakana ireny sy ny sisa sy ny sisa, efa raha bianco akaiky ireny. Manomboka ny fisoratana anarana e, fanomanana fanadinana e, fitondrana an'le ino ty le laza adina e, le salle e, ao mandritry ny fotoam-panadinana e, eo am'le fitsarana an'le fanadinana e, Famoahana valim-panadinana e, ireo hafa-panadinana e, arahan'ny Bianco tsirairay ireny. Tsisy, tsisy, tsisy tomika. Azonao? Efa ela anie no nahenoako an'izany e. Eny hoa efa Efa za mila ela. fa tena amin'izao fotoana izao a tsisy mivazivazy amin'io, firy zay nefa niditra am-ponja amin'io? Enao koa rangahy tsy be wawawa be Be wawawa ahoana e? Ah, solution tadiaviko aty aminao, ny anao izany no resahanao aty aminah aty. Zao ny olona fotsiny nem ny olona fotsiny mba natao izay mba nasesesena an'itony an'itony nefa naleoko antoka hatramin'ny jus aho. Eh! Ty zay ovay fa mindra. Ty mbola misy e. Oh. Tena hoe vita teo ny goûter ty misy ohatran'iny indray izy io. Tena tsara iny a. Maromaroa ny tahaka an'iny.